Efa nisy nanao hira gasy tamin'ny fianakavianako aho, dia ny raibeko sy ny renibeko ary ny raiko niteraka ahy. Mbola nanao hira gasy koa ny anabaviko sy ny zaodahako. Fa saingy tsy tadidiko ny taona nanaovan'ireo satria tany amin'ny raibeko tany aho mbola tsy teraka ary ny dadako koa mbola kely aho dia efa maty izy. Ary ny nanaovan'ireo hira gasy voalohany dia tao Ambanitsena Manjakandriana. Izay no nahatonga ilay fiteny manao hoe hira gasin'Ambanitsena ka ze voa mangina. Fito mianadahy ny zanako, efatra izy no nanao hira gasy dia Perline, Emeline, Joancé, Zeze. Reo izy no nanao hira gasy. Ka ny antony nanaovany hira gasy dia avy aminy ihany, izany hoe safidim-pony malalaka izany ny antony nanaovana hira gasy ato amin'ny tarika Ramilison Fenoarivo. Ary tsisy nampianatra fa efa talentany le izy ka dia na ohatra sarotsarotra ihany aiza le zavatra atao amin'ny hira gasy dia tsy olana be taminay mihitsy satria Efa tonga de zavatra hainy le izy ary reo le olona mpanampy anay aza ny ankamaroany de izy efatra mianadahy reo mihitsy no manampy ako mampianatra an'ireo amin'ny zavatra rehetra rehetra zay anasoavana ato amin'ny tarika Ramilison Fenoarivo. Mbola misy amintsika no tsy te hitovy zo fa mihevitra ny tena no ambony. Efa misy ny lalàna Andriamatoa sy Ramatoa toa tsy misy izany intsony. Na hisaraka aza hono ny mpivady amin'izao, zaraina ny fananana hisasaka. Na gasy vadinao na vazaha vadinao toa tsy misy asa latsaka. Zay tsy mihetsika dia maka samia mataka samia tsy miala. Miara-manambady dia andefa andady tsy misy ny amin'iny ireny. Ianao ihany anie no voafosa ramose sy voatondro molotra tokoa. Tsy milemilemy na tsy milemilemy aleo hitovy ny tandremona. Izay tsy hatreto fomban-tsary aleo hitovy ny tandremona. Narangana ramatoa miraisa hina nareo roa raha ohatra ka te hitovy zo. Rano lava tsy hamelona ilaozy aleo hanenina. Rorany etsy mahafotsy maso ilaozy mandeha dia afara izy hoe. Ho avy ao Paoly fa andraso. Bay bay anao rangahy aza malina aza mena tsy miala. Telephone dimy rehefa mampandrina mi-connecte hoe aiza anao dimy. Za eo ambony roplanina f'enao aloha dia vanona tsy mahay mampitovy tandrema. Raha hiverina ka tsy plaza tsy problème fa miantsa ny foresta. Herinandro nandaozana dia efa nangahiahy nanenina ka nitosaka ahy. Toaka foana ny ao an-doha fa manatontolo. Tsy vahaolana io randriamatoa. Nandefa message hoe ny zaza ty manahy. Hodian'ireo mba marina mivady. Tsy koetina Liban tanindrazantsika fa hafa i Madagasikara. Tsy mety. Ny anao a rehefa le mandaka aty aloha abakao tsara ohatr'izao fa sady mba mitsikitsiky tsara le inona moa zay le misy an'le hoe tan tan ie zay alefao ty aferena Be dia be dia dia tsy vao io. Le anona efa nataony tany amin'ny Rossy aloha ity fianarana ity. Dia vao indray za vao manao. Lasa ary. Iza roa telo andao. Miodina. Alefa tatan taratatan tatatan tataratan ratan tan tan ary maso alefa tatan taratatan. Any mihitsy e. Ohatr'izao zao mihitsy. Ny vatana makany fa ny maso ary akaratra. Alefa mba mikoasakoasa tsara ohatran'izany e. Ampandihizina tsara ny ery. Tatan taratatan taratatan. Mamindra. Eka!